Mbola faly mitsidika ny tokantrano hatrany izahay amin'ny alalan'izao fandaharana hiadivantsika amin'ny herisetra izao iarahana amin'ny sampana miadidin'ny vehivavy sy ny ankizy eo anivon'ny federasiona Madagasikara afovoany. Ady amin'ny herisetra moa resahana ao anatin'izany koa ny amin'ity anio ity dia ny herisetra mety ho hita eny anivon'ny sekoly no hiresahantsika. Andeha ro ampandrosoantsika avy hatrany namantsika Volasoa Andrianomanana ampahafantarantsika bebe kokoa mahakasika izay. Manarafinaritra ry tompoko. Faly miaravantsika tsirairay avy hatrany tonga soa amin'izao fiarahana izao indray manolotra firariana hoe ny tsirairay avy dia andray fifaliana ahita fitahiana mihitsy indray anatin'ny fiarahana amin'ity androany ity. Androany mantsika dia hijery ny amin'ny hoe misy herisetra ihany koa ve any an-tsekoly ihany fa angamba ny sekoly tsy toerana izay natao afinaritra herisetra any amin'ny sekoly. Mino fa salama tsara aloha isika tsirairay avy alohan'ny hiresahantsika an'izany. Ny sekoly marina dia ilay toerana izay hanovozam-pahalalana, toerana izay hanovozana sy hitadiavana, hitrandrahana mihitsy ny fahendrena. Dia ny mampalahelo anefa dia rehefa tena jerena izany ankehitriny dia toa niova koa ve izany fa toa lasa misy herisetra any an-tsekoly ihany. Ny azo lazaina voalohany dia hoe ity teknôlôjia ity ihany no nampianatra ny maro ka nahatonga an'izany fiovana izany. Ka ny sekoly ary ve mbola ilay toerana fanovozam-pahalalana ary ahitana fahendrena ihany sa manahoana? Voakely ange ny ankizy dia maniry mafy no any am-pianarany, rehefa mahita ny hafa milanja kitapo dia tsy andriny ery koa ny azy mba andehanany any amin'izany sekoly izany. Dia lasa misy herisetra tokoa ve ny sekoly ilay toerana fanovozana fahalalana? Ny sekoly no fantatritsika fa fanabeazana ny lafiny rehetra amin'ny maha olona ary mbola toy izany foana ve ankehitriny. Rehefa mijery ny vaovao manaraka ny zava-misy eny amin'ny fiarahamonina eny isika dia ny toa zavatra hita indraindray dia toa tsy le resaka fanabeazana loatra intsony no manosika ny maro amin'ny resaka hoe hiasa anabe amin'ny sekoly fa toa fitadiavam-bola ve? Ny zavatra hita dia toa ohatry ny hoe tsy mahatsapa fitiavana marina izany intsony ve ny mpianatra ka lasa kamo andeha hamonjy sekoly? Toa mahatsiaro hiaran'ny herisetra ary ny hafa ary maro ny mpianatra koa anefa ao anatin'izany no toa lasa mahaditra, tsy voafehy intsony fa mampiatra herisetra amin'ireo mpanabe sy ny mpampianatra azy. Dia lasa ohatr'izany ary ve itony toeram-pampianarana na antsoina hoe sekoly tony. Ny hita ihany koa dia vokatra izay jerena sy arahana isan'andro izy ity. Ny tambajotra-tserasera moa dia tena efa mianaka be amin'izao fotoana izao ka tsy voafehy intsony ny ankizy ny tanora tsy hijery sy tsy hampiasa an'izany ary izay hitany ihany nefa no arahany dia lasa tsy mahay manaja olon-dehibe intsony izy, lasa tsy mahay mametraka ny maha-mpampianatra na mpanabe ny mpanabe intsony izy rehefa tonga any an-tsekoly ary tsy mahafantatra an'izay tena izy sy ny tsy izy intsony ny tanora ankehitriny fa manaraka fahatany izay hitany ka makatahaka fotsiny ary indro fa mampiatra herisetra amin'ireo mpiarabelona aminy dia tonga hatrany an-tsekoly izany kanefa indraindray tsy tsapany akory. Fa indraindray ihany koa anefany amin'izao fotoana izao ny lehibe ihany koa any am-pianarana any an-tsekoly no mampiatra herisetra amin'ireto madinika. Vao tsy ela ihany koa izao no nahitana tamin'ireny tambajotra-tserasera ireny ray aman-dreny nitaraina fa zanany vavy anankiray no tsy manaiky ny surveillant fa hoe tsy maintsy miaraka aminy no raha tsy izany dia tsy omeny convocation analana BEPC. Endrikendry-javatra tahaka an'izany efa misy amin'ny sekoly amin'izao fotoana izao. Tsy izay ihany koa nefa ny faraka ilay resahantsika hoe ny ankizy ihany koa dia tratra dia indraindray koa ankizy samy ankizy, ny mpianatra samy mpianatra. Indraindray anie mety hoe esoeso teny fotsiny, indraindray mifanindrinindry dia mifaninaninana eny ary indraindray moa dia mifampiatra herisetra mihitsy. Misy izao ny mpianatra le manaiky ireny hoe trero amin'ny namany
ao ianao mangalatra ny stylo an'ny hafa dia lasa tokoa mpangalatra stylo ampianarina izay tsy ho azy akory fa ho an'ilay mampiatra herisetra aminy ary endry zavatra maro fa dia ny mampalahelo dia hoe lasa misy herisetra ny sekoly ary lasa tsy ahitany maro an'izay fahalalana tsy ahitana an'ilay fitoniana hoe hitomboana ho amin'ny fahendrena izay intsony fa toa lasa mampatahotra ary anana fihetseham-po miferinaina rehefa makany ampianarana. Firifiry moa ny ankizy ny tsy mety andeha hianatra fa matahotra ny maîtresse ohatra ary firifiry ny ray aman-dreny toa lasa mitory mpampianatra mitory sekoly. Firifiry ihany koa anefa ny mpampianatra izay lasa manararaotra dia manao an'izay tsy mety amin'ny mpianany ohatra hoe reraka amin'ny fiainany ihany izy dia tsy haintsony ny manambitamby. Amin'ity androany ity andeha isika hiaraka hanapa-kevitra indray. Raha mpianatra ianao dia ampitsahatra an'izany herisetrany amin'ny sekoly izany. Raha mpampianatra ianao dia ampitsahatra izany herisetrany amin'ny sekoly izany ka hatonga ny toeram-pianarana ho ilay toerana fanovozana fahalalana, ho ilay toerana tsy andriny ny ankizy ery ny andehanana any satria toerana mahafinaritra, mahatamana ary tsy hisy intsony ny hoe tsy voafehan'ny lalàna ka ho lasa mampiatra herisetra, tsy hisy intsony ny hoe ifampitoriana any amin'ny fanjakana satria mampiasa herisetra ary tsy hisy intsony ny mpampianatra nararaotra ankizy na ankizy hampiasa herisetra amin'ny mpampianatra na ankizy samy ankizy ifampiasa fanararaotana dia tsy hisy intsony izany satria ho atsahatra ny herisetra any an-tsekoly. Fa iny manokana no asiantsika amin'ity anio ity ampafantatra antsika bebe kokoa mahakasika an'izany ady amin'ny herisetra eny an-tsekoly izany. Isan'ny antom-pisiany atao anatin'ny service social satria akoatry ny hoe accompagnement psychologique et social izay ataonay eto dia misy fotoana izahay midina tsehatra mandeha makany ny fokotany izay onenandreo olondreo mampafantatra amin'ny président satria izy dia tonga dia d'office reny mpitantana eny anivon'ny fiarahamonina reny d'office reny na mpampianatra ary dia tafiditra anatin'ny réseau de protection de l'enfant daholo. Mampafantatra azy inona ny andraikiny misy ankizy ihany hiarany herisetra mbola hiarany atso-jay any amin'ny fiarahamonina ihany koa dia nefany amin'izay fotoana izay misy ara hoe any am-piangonana ilay zaza no toriana eny hoe zaza manendrikendrika olona ahoana mba ohatra an'izao ihany ianao dia ahoana ny gadrainao ny olona ahoana nataonao ohatr'izao fa lazainao fa nanolana anao tafiditra anaty toriteny le fanolanana zany manomboka izao tokony hoe zavatra tsy hitranga eny amin'ny fiarahamonina misy antsika satria voalohany indrindra lasa piraitsika azo enjehan'ny lalàna ianao izay manao an'izay zavatra izay satria piraitsy kombakomban'ilay olona mpanolana ianao zany. Firaisana tsy kombakomba tsy iny zany ao anatin'ny lalàna dia nefa tadidio ihany koa fa ny zavatra teneninao zavatra tenenina nge ianao ohatra efa niarany zavatra mafy dia nefany mbola esoesoana rabirabiana ianao normal be raha misy fiantraikana any aminao ilay izy tena potika ianao. Misy zazakely 20 taona nge efa nienina nanao tentative na suicide noho izay nitoriana teny amin'ny pilipitra izay le zale viole nitranga taminazy lasa nalaina baraka le zaza sy le reniny no netina zay vao netina anaketo aminay tamin'izay fotoana izay dia izay zany le tiako tenenina hoe zany rehetra zany tena mamotika olona dia tokony hoe mba zavatra tsy dia mitranga zany ao anatiny. Dia akoatr'izay na any am-pianarana ary ny mpampianatra dia tokony acteur voalohany miaro ny ankizy dia naiza toeram-pianarana ianaran'ny ankizy ohatra hoe gardien école ohatra le auteur an'le viole tamin'le niatra tamin'le zaza rehefa gardien misy hoe préfet misy surveillant anatin'le école no nanao an'le viole dia rehefa nitenena tany amin'ny école dia inona ny zavanitranga lasa le zaza ny voaroaka tao am-pianarana fa le mpanolana mipetraka ihany zany zavatra mitranga eny anivon'ny fiarahamonina dia ny farany raha vao ohatra ka tao an'izay le zaza dia lasa ny olona tratrany herisetra ka vao ohatra ka mbola omenao
torture morale sy physique psychologique ohatr'izay a satria zany miatra amin'ny maha olombelona anao lasa ohatrany ianao ny diso dia lasa mihidy ohatran'le huitre mikatony ireny le zaza tsy teny amin'izaniza ntsony izy fa lasa iainanao le izy a dia izay le mahatonga an'le hoe lasa miteraka problème psychiatrique le izy rehefa avy eo dia manjary mampalahelo raha hoe zavatra ohatrany zany zany ny efehan'le fanolanana eo anivon'le zaza inona ny efehan'le fanolanana au niveau développement sexuel n'le ankizy na le olodehibe a izay iarany herisetra ny olona iarany herisetra ho an'ny lehilahy zany ny voalohany indrindra lasa matetika ny olona iarany herisetra dia lasa auteurna viole ihany koa rehefa aveo rehefa tia aoriana raha vao tsy accompagner le olona amin'izay fotoana izay zany tena ratsy amin'le izy dia zay mila fanarahamaso akaiky mila dia ny voalohany le izy dia farahana izy raisy nantanana akoatran'izay a ny zaza izay iarany herisetra raha ohatra ka misy ny ankizy ny iarany herisetra raha novo a eo ny aretina ozy sika le ndresantsika teo a fa akoatran'izay ihany koa ny ankizy ny iarany herisetra dia mety vao may amodika azy bebe kokoa le ray aman-dreny ohatra avy aty amin'ny ray aman-dreny inona ny zavatra mety hitranga ko dia gaga indray hoe inona indray koa zany hoe amodika andray aman-dreny mety zavatra mamodika ao anatin'izay dia le ray aman-dreny le entan'le fiarahamonina amin'ny raharaha-pihavanana zay zany zavatra mitranga dia lasa hanao raharaha-pihavanana indray ao anatin'le fanolanana ny eto anivon'ny centre vonjy a raha ohatra ka olona eritreritra anao raharaha-pihavanana dia aza makaty satria nenay eto anivon'ny centre vonjy a araka ny hoe fitantsoroko ny ministera fitsarana ny fiarovana sy ny fahasalamana mponina ny interministériel ny centre vonjy satria réseau de protection de l'enfant dia ny finalité anay zany hoe nitanjonay farany dia tribunaly na iza na ahoana ny tranga tsy maintsy eny zany ny hafarany ny olona mandeha makato amin'ny centre vonjy ho raisy nantanana manontolo ny dikan'izay a izay mahatonga le izy hoe tsy manao an'izay raharaha-pihavanana izay fa raha vao hoe hiatrika raharaha-pihavanana izy a dia tonga dia aleo tsy makaty aminay aty aminay satria manjary tanana ho firaisana tsykombakomba amin'izay fotoan'izay le izy lasa ohatrany hoe amidinao ve zany le zanakao a mahatonga anazy hoe anao raharaha-pihavanana ianao dia azo volan-kelana an'le mpanolona ianao zany dia nefa izay zavatra izay a misy fiatraikany amin'le zaza inona fiatraikany amin'ilay zaza lasa aneriana any avy eo dia hogaga ianao hoe 12 taona angely madama le zanako dia efa manao sipabe dia efa mananjika lehilahy dia miovaova lehilahy foana isan-kerinandro izy ange madama efa tsy hitako intsony izay ataony rehefa nanontaniana le zaza tonga teto dia ozy izy avy eo rehefa miresaka eto amin'izay fa inona mahatonga anao manao ale izy satria madama za tamin'izay taona efa niara ny fanolanana efa niarana zavatra ohatr'izao ange za dia fantatry dadanay sy mamanay ange le izy cousin-ko ange nanao anazy tontonko ne nanao anazy fa avy eo le izy a tsy nataony zareo ninina nefa zary tamin'izay ray volana tsy afaka nitsangana teo am-pandriana dia maninona zao za mahita olona tiako isaorantsika ny vahina mpafantatra antsika mahakasika izay herisetra eny anivon'ny sekoly izay manakambarantsika ny baiboly manoloana an'izany herisetra eny anivon'ny sekoly izany koa manasa antsika mbola hanaraka hatrany ny fandaharana raha arak'izay arany hoe androany indray zany sika hiaraka hikatsaka hoe ampitsahatra ny herisetra ny amin'ny sekoly ka ny tsirairay avy tsy atsiaro fanararotana na izany hoe herisetra izany rehefa makany dia andeha andray torohevitra ho antsika mpanabe aloha ny mpampianatra ny tompona andraikitra izay mifanerasera natao hiandraikitra an'ireo ankizy tanora any an-tsekoly any voalohany aloha dia ezaka tsy maintsy ataontsika lehibe isika ray aman-dreny zany io isan'andro ny fifehezan-teny amin'izao mantsy efa sarotra ny fiainana dia andeha sika hianatra mihitsy hiaina amin'ny fahatoniana hiaina amin'izany hoe
tony ka rehefa miresaka dia milamina tsy voatery mampiakapeo indrindrandrindra mampiakapeo tsy amin'ny antony dia mba hay fanakalo hevitra na dia hoe isika lehibe dia ny mpianatra to kely ihany eo anatrehantsika dia torohevitra anankiray ny hoe manampy be ny fanaovana fanatanjahantena satria sady mampitony fo zany manala ny rarin-tsaina sy ny stress hoentin'izao rotorotom-piainana eo amin'ny fiainantsika izao ary ny tena zava-dehibe dia izao ny vavaka atao amin'Andriamanitra. Torohevitra mihitsy ny hoe isaky ny voky ny trano ianao mpanabe dia mivavahalo ary alohan'ny anombohanao ny asa mandrarahanao rehefa tonga any an-tsekoly dia mbola mivavaha ihany mba Andriamanitra no hitarika anao ao anatin'izany. Dia aza tonoina fa ny sekoly dia tahaka ny ankonana ihany dia toeram-pialofana ihany koa ary toerana tokony higohan'ny zanaka izany hoe ny mpianatra izany izy izao eto higohan'ny fifaliana ao anatin'ny fahatoniana ary tokony ahitany fierovana azahoany antoka ary ahatsapany hoe ity izany no ananako antoka ahatonga ny hoaviko ho tsara kokoa ho fahombiazana dia rehefa resy lahatra amin'izany isika dia ampiainan'izany amin'ireo zanantsika dia ireo mpianatra no tendrena ho tandremantsika any an-tsekoly any ary ny sekoly moa dia toerana tokony ahatamana ilay tsy andriny ankizy ny andehanana any tamin'izy mbola kely iny dia mba ahatsapan'izany ny ankizy satria ahatsapa izy hoe misy tia azy tokoa any an-tsekoly tia ahitany fahombiazana misy olona mikasaka ny ahombiazany tokoa any dia ahatamana azy ny sekoly ka mba hisorohana ny herisetra ary any an-tsekoly dia andeha ho ampitiavana ho ampanajana hatrano anatanterahana ny zavatra rehetra rehefa hibedy na hananatra dia mba ampahendrena rehefa nasazy dia mba ho tsapan'ireo saziana hoe fitiavana ange no mifono an'izao fanasaziana izao fa tsy bedibedy fahatany na fitite ampiatra fotsiny an'izany fibedesan'izany na hoe sanatrimo fankahalana mba tsy ho izany ny tsapan'ny ankizy ary ny ankizy manoloana an'izany dia ahatsapa famonjena hoe za zany aty an-tsekoly ety dia tena hoe azoko antoka mihitsy ny amiko satria ny mpanabe tia manoro an'izay tokony ho alehako mananatra amin'izay tsy mety ataoko dia za mahatsapa famonjena ao anatin'izany dia ny sekoly amin'izay fotoana izay dia tsy hisy herisetra satria atsiaro fialofana tokoa ny ankizy makany. Torohevitra ho antsika mpianatra kosa satria isika koa dia maditra ankehitriny raha ny fomba filazana azy noho ny entin'ireo zava-misy amin'izao fiainana izao ny ery-miasa mangina betsaka dia lasa mampiasa herisetra amin'ny mpampianatra koa isika indraindray isika mieritreritra hoe ny mpampianatra ny masika fa isika no manararoatra manao an'izany herisetra izany satria mampiasa fihetsika na fitondran-tena tsy mendrika manoloana an'ireny ray aman-dreny dia ny mpanabe any an-tsekoly ireny voalohany indrindra tonga dia eo amin'ny soratra masina ny raisintsika ny Exodosy 20:1-20 ho antsika mpianatra Exodosy 20:1-20 mazava tsara ny hoe manajandra ianao sy ny reninao mba ho maro andro ianao amin'ny tany izay omeny Jehovah-Andriamanitra ao anao rankizy ry tanora isika ane no eo amin'ny toeran'ny zanaka ary ny mpampianatra sy ny mpanabe no eo amin'ny toeran'ny ray aman-dreny rehefa any an-tsekoly dia andeha isika anajy anaiky an'ireny ray sy reny dia ny mpanabe any am-pianarana any an-tsekoly izay no tendren'Andriamanitra hitondra ny fahalalana ny fahendrena ho antsika ireny. Ao amin'ny soratra masina hatrany dia misy torohevitra ka na ho antsika lehibe io na ho antsika kely io dia manana mifanandrify amin'izany ny tenin'Andriamanitra. Ho antsika mpampianatra izany izao raha nylazain'ny soratra masina ihany koa arak'izay lazain'ny Efesianina 4:1-4 dia izao no antsika tsirairay avy. Efesianina 4:1-4 dia hoe ary ianareo iray aza mampatezitra ny zanakareo fa teza ho amin'ny famaizana sy ny fananaran'ny tompo izy. Isika mpanabe no eo amin'ny toeran'ny ray aman-dreny any an-tsekoly andeha hitaiza amin'ny famaizana sy ny fananaran'ny tompo arak'izay efa niresantsika teo amin'ny fitiavana sy ny fahendrena fa tsy
amin'ny hoe fo mankahala na fo tsy voatsindry fa tezitra fotsiny. Andriamanitra rehefa mananatra dia feno fitiavana izany, dia mba ho amin'ny fitiavana tahaka ny fananaran'ny tompo no hananarantsika sy hanabeazantsika ny zanaka any an-tsekoly. Tahaka izay ihany koa no lazain'ny Kolosiana toko 7:1-2. Kolosiana toko 7:1-2 dia hoe ianareo ray aza mampahasosotra ny zanakareo fandrao mamoy fo izy. Dia mba handinika an'izany isika mpanabe ka hatsiaro ahafantatra ahalala ny fomba hitondrantsika an'ireo mpianatra ireo mba tsy hamoy fo izy, mba tsy ho amin'ny alalako na ho amin'ny alalanao ny atonga ny ankizy handaony sekoly sanatria hoe hamoy fo, fa mba amin'ny alalako sy amin'ny alalanao no ahitany famonjena ao amin'izany sekoly izany. Dia arak'izay lazain'ny Timoty 1:4-5 mihitsy ary Timoty 1:4-5 hoe tandremo ny tenanao sy ny fampianaranao ka mahareta amin'izany, fa raha manao an'izany ianao dia hamonjy ny tenanao sy izay miaino anao dia mba tena hoe hamonjy tokoa zasy ianao mpanabe, mpampianatra, tompon'andraikitra, mifanerasera sy mifandray, natao ho ray aman-dreny any an-tsekoly ireo dia hitandrina ny tenantsika sy ny fampianarantsika isika dia sady hitondra famonjena ho an'ny mpianatra no hitondra famonjena ho an'ny tenantsika ihany koa, satria rehefa mamonjy ny hafa dia mahavonjy ny tena ihany koa, ary rehefa manome fiadanana ho an'ny hafa, manome fiainana tsy ahatsapany hafa herisetra dia miaina ampiadanana ihany koa. Fa raha zany manao herisetra amin'ny hafa na akasitanana ankizy na naharatra ankizy amin'ny tsirariny ohatra dia tsy hanana fiadanana ary hanenjika ny eritreritry, fa rehefa fifaliana, fitiavana, fahendrena, fikolokoloana ary famonjena tokoa no atolotra ka tsapan'ny mpianatra avy etỳ amiko dia izaho ihany koa no voavonjy eo anatin'izay, satria izaho ihany koa ahatsiaro fiadanana. Misy ohatra tsara indrindra azontsika rahana amin'izany dia tsy iza fa i Jesosy. Jesosy mantsy rehefa niara-ny aina tamin'ny olona, Jesosy koa mba nanana mpianatra ary Jesosy ny fanerasera tamin'ny ankizy dia Jesosy tsy mba nampiatra herisetra fa ny fitiavana, ny famonjena izany no nampiainany sy nampitany ny fahalalana tamin'ireo izay nobeaziny. Ao amin'ny boky anankiray manao hoe asambarana tefinakany dia misy an'izao resaka izao hoe lalam-piainana antonona ny ankizy ny Jesosy no nomeny sy ny rafetiny mba handehanany ankizy. Sao manko lazainy hoe asambarana tefinakany eo amin'ny pejy 730 hoe tsy manao tsinitsinina ny ankizy madinika eo amin'ny andian'ondry Kristy na manao antsirambina na mamela azy ao aoriana, tsia sanatria fa mampitovy tantana ny lalan'ny fiainana izy ho araky ny ankizy ary angatahana ny ray aman-dreny amin'ny anarany hitarika azy ireo amin'ny lalany tery, fa nanomana lalana ho antsika Andriamanitra dia lalana mifanaraka amin'ny hery sy ny fahaizan'ny zaza. Ny tiana resahana hoe Kristy rehefa nandeha, rehefa nandrafitra ny lalana izorana dia nataony ho araky ny dian'ny ankizy izany, nataony mitovy tantana ny lehibe sy ny kely tao anatin'izany, ka na ny kely araka an'ity na ny lehibe ihany koa maharaka an'ity dia ny rehetra tsy misy hiaran'ny herisetra fa mitovy tantana ao anatin'izany. Dia sasenao ihany koa dia mba hakatahaka ny Kristy dia mba ahatonga ny rehetra hitovy tantana sy hatsiaro fiadanana any an-tsekoly, hatsiaro fafinaretana any an-tsekoly, ahazo ny famonjena sy ny fahalalana any an-tsekoly. Ka ny vahaolana tsara indrindra izany atombo miaraka amin'ny Kristy ny zavatra rehetra, miaraha amin'ny Kristy amin'ny fanatanterahana ny zavatra rehetra, ary rehefa marana dia Kristy ihany koa entina antsoina hiara-marana aminao amin'ny zavatra rehetra. Sao mantsy ny lazain'ny Filipiana 4:1-5 manoloana ny zavatra rehetra dia hoe aza manana inona na inona fa aoka ny fivavahana sy ny fifonana mba amin'ny fisaorana no entinareo manambara ny fangatahanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, dia hoe andeha izany tsy hatahotra ninninona isika, tsy hanana inona na inona fa hivavaka kosa ny amin'ny zavatra rehetra dia Kristy no ametraka ny lalana izorantsika ao anatin'izany. Ka raha ratsy ny andro, raha sarotra ny zavatra iainana, na sarotra ny fampianarana, na sarotra ny fitezana dia mivavaha amin'Andriamanitra, fa na inona dia aza manao izy. Raha tsara koa ny andro dia mivavaha amin'Andriamanitra hatrany, ary amin'ny fotoana rehetra isan'andro dia mivavaha amin'Andriamanitra.
ao amin'ny soratra masina dia na dia mpampianatra ary sika dia misy mpampianatra izay nirahany Kristy ho antsika ao dia rehefa mivavaka aminy isika dia omeny antsika io mpampianatra io ka afaka mananatra sy nitarika antsika so matsy nylazain'ny Jaona 7:20 miresaka ny amin'izany mpampianatra zany ka na mpampianatra ary aho dia afaka mbola manana mpampianatra ambony no za hitarika Jaona 7:20 hoe fanimpananatra dia ny fanahy masina izay rahany ray amin'ny anarako izy no ampianatra anareo ny zavatra rehetra sy ampatsiaro anareo ny zavatra rehetra izay nolazaiko taminareo ka manoloana ny fiekana rehetra amin'izao fiainana izao ny fanahy masina afaka manome ny fahendrena ambony ho an'ny tsirairay avy amintsika ahafahantsika mahalala ny tokony aleha dia tsy isika mihitsy no ampiaina herisetra na hanao fanararotana na hoe ampiala ny fahasambarany rehetra any amin'izany hoe toeram-pampianarana na sekoly izany ka raha tsy mora ary ny zavatra rehetra dia izao teneno amin'ny tenanao arak'izay lazain'ny Filipianina 4:17 Filipianina 4:17 dia lazao amin'ny tenanao isanandro isanandro fa mahay ny zavatra rehetra ao amin'ilay mampahery ahy ny sekoly dia toerana anankiray izay anovozana fahalalana ary i Gandhi dia niteny hoe tsy misy sekoly izy mitovy amin'ny trano izay tokantrano zany izay hoe tokantrano ahazoana fiainana mendrika sy marina afa-tsy ny hoe misy ray aman-dreny matahotra an'Andriamanitra dia ny sekoly zany ao anatin'izany afaka ho tonga toerana izay ananan'ny ankizy fiainana mendrika masina azahoany antoka ny amin'izany hoe ho avy marina izany satria misy ray aman-dreny matahotra an'Andriamanitra dia andeha ankinina amin'Andriamanitra isanandro isanandro ny fiainantsika andeha resahana amin'Andriamanitra isanandro isanandro momba antsika sarotra ho anao ve ny fitondrana ny tanora amin'izao fotoana izao hoenty eo amin'Andriamanitra na mora ho anao ve ny fitondrana ny ankizy amin'izao fotoana izao hoenty eo amin'Andriamanitra hoento ambavaka isanandro ny mpianatra ao ry mpanabe sy mpampianatra ary isika mpianatra koa mivavao amin'ny mpampianatra antsika sy ireo mpanabe ireo tompon'andraikitra ny an-tsekoly mba samy toerany fanahy masina ny tsirairay avy ka hafantatra ny alehany ary anana fiadanana dia hiaina ampiadanana afinaritra ny any an-tsekoly fa tsy hisy an'izany herisetra izany ka satria Kristy mantsy no ilay fahazavana rehefa hoentintsika eo amin'ny aiziny ny herisetra dia ravainy izany dia isika tsirairay avy no hiaina amin'ny fiadanana ka na any an-tsekoly ary izany toerana ray mety isian'ny herisetra amin'ny alalako sy amin'ny alalanao rehefa manaiky an'i Kristy dia hitsahatra ihany koa izany fa nirinao ary ve iny fa na dia mety hoe tsy mpianatra intsony ianao amin'izao fotoana izao iny fa na dia mety hoe tsy mpampianatra ianao sady tsy tompon'andraikitra hoe mpanabe any an-tsekoly iny fa na dia mety hoe tsisy ifandraisany amin'izany sekoly izany intsony ny fiainanao indrindra mora sady mpampianatra ianao na koa mpianatra ianao fa nirinao ve ny ampitsahatra ny herisetra ka hatonga ny sekoly indray ho toerana izay hiainana ampifaliana ary fafinaretana satria fanivozam-pahalalana ahitana fahendrena irinao ve mba ho tanteraka indray izany andeha hiaraka hivavaka indray isika ka hangataka amin'Andriamanitra ny mba hisiany izany hoe tsisy herisetra any an-tsekoly ka hatonga ny rehetra izay makany anana fiadanana izany andeha hiaraka hivavaka ao amin'izany isika Andriamanitra rainay misaotra anao izay fa hainao ilay mpananatra sy mpampianatra tena lehibe indrindra ka nanomeanay an'izany lesona izany ary eny tokoa raha misy herisetra ankehitriny any amin'ny toerana fampianarana dia ianao no angatahanay mba hiasa ty anatinay tsirairay avy hahatonga anay ho anarany fanahinao masina ka ampitsahatra an'izany raha mpianatra izahay dia ahay anaiky ny taridalana avy aminao ka hanaja sy hankatoa ary ampitsahatra ny herisetra ataonay amin'ny mpanabe anay ary raha mpanabe kosa izahay dia ahay ihany koa hankatoa ny fananaran'ny fanahy masina dia ho amin'ny fahatoniana ho amin'ny fitiavana ho amin'ny famonjebana no ampianaranay sy hanabeazanay ka izahay ihany koa dia tsy hampisy herisetra any an-tsekoly dia jereo manokana indray ny ankonana tsirairay avy ary vao izay mety olana omeo fahasalamana izay tsy salama ary tantano ny fiainanay
tsirairay avy anananay fiadanana trany miaraka aminao misaotra indrindra raha eo faminaran'i Kristina anaovana ny vavaka amen. Eny ary dia izay indray ny fiarahantsika tamin'ity androany ity ary inona fa samy nandray fitahiana ny tsirairay avy manome fotoananao ary ho amin'ny raha ampitsindray tahaka izao ary samy tahian'Andriamanitra.